ahoana marina? Simba tanteraka ny sehatry ny lavanila. Mahonena tanteraka ny mahita ny vahoaka malagasy ankehitriny. Tsy mahita izay ho sarangotina intsony. Very fanantenana tanteraka. Izay tia ny mpitondra atao azy no ataony. Vokatra lavanila. Vokatra manana ny lanjany ho an'ny firenentsika. Ankoatra ny volamena. Dia tia ny vokatra fanondrana mampidibola betsaka indrindra. Ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana. Averina ihany fa mpitondra mpandainga no mitondra ny firenentsika ankehitriny io. Fa mpanantenan'i Rajoela tamin'ny fampielezan-kevitra ny ampiakarana ho avy telo endry ny vidin'izany. Samy nahafantatra ny tohiny avokoa angamba isika rehetra. Ny tena mampalahelo aza ankehitriny vao omaly faharoa ambin'ny folo ny volana jolay taona 2024 tany amin'ny faritra avaratry ny nosiny. Noentin'ireo tantsahanidina an-dalambe ny lavanila tsy nisy mpividy amin'ny vidiny 5,700 ariary. Samy nitondra ny vokany tsy nisy mpividy izy ireo ary nobahana ny lalam-pirenena mampitohy an'ny Sambava sy Andapa. Vona eny ity tranga ity ny prefen'i Sambava dia nanao be midina miaraka mimpitaro ny filaminana amerina ny filaminana hono. Izany no fitondrana Rajoelina. Izy ihany no mahazo manao izay tiany atao eto. Fa raha vao ny vahoaka no maneho tsy fankasitrahana ny fitondrany dia ny mpitandro ny filaminana no tonga eny an-toerana sy manao raha matahora amin'ny vahoaka. Izay no zava-misy ankehitriny. Rary ny fihetsiky ny tantsaha any Sambava sy Andapa io satria fampanantenana pokaty no ataon'ny mpitondra azy. Ary anasosy ampandroso vahoaka no asasy andraikitry ny fanjakana indrindra fa ny mpitondra dia Rajoelina izany. Raha izay no tsy vitany ary tsy mahatsapa fandrosoana ny vahoaka izay entiny dia mazava fa tokony tsy eo amin'ny fitondrana intsony io mpitondra io no dikan'izany, satria anompo vahoaka no antompisiny eo fa tsy ho tompoina sy ivavahana. Dia averiko eto aloha ity teny nataon'ny ministry ny serasera ankehitriny ity raha matola latina Rakotondrazafy tamin'izany fotoana hoe: fa ny problematika de zao, ankehitriny zany tsy misy moyen mihitsy ahafahanao mampita am'le fitondram-panjakana hoe tsy faly ianao vahoaka am'le delestage. Any anaty Facebook ianao no mipesteko iza ny eno anao any, iza namaky anao any, any efa mila anopa mihitsy ny hoe de tena tsy rariny jirama tsisy ilainazy, de tena mampijaly le vahoaka tsisy ilaina an'ity fitondrany ity, any ianao menomena de sasarety la. Fa moyen anehonao hevitra demokratika, moyen d'expression demokratika citoyenne mihitsy ny fahafahana midina an-dalambe. Ary za tompoko de mirevendike an'io droit io amaolom-pirenena ny vahoaka malagasy, satria rehefa tsy maneho hevitra izy a manao zay danin-kibony any le fitondram-panjakany, manao zay danin-kibony le fitondram-panjakany. Ny ministra Lalatiana Andriatongarivo no entsika teo izay. Mazava ngamba ny nambarany teo. Ny fantaniana mipetraka de ny hoe komanina isaky ny misy hetsika kasai ny vahoaka atao dia mpitandro ny filaminana no mirangaranga ankehitriny tahaka ny seho tany Sambava sy Andapa omaly io. Afaka mitondra fanazavana ve io ministra io ankehitriny hoe maninona ny taona nanenjehany teo aloha ihany no zava-misy ankehitriny kanefa izy no isan'ny super ministra ao anatin'ny governemanta io? Izay no ilazana sy anaporofona fa lainga no hitondran'izy ireo ity firenena ity. Ary raha mbola tsy mahay mitandrina ny vahoaka malagasy dia hijabaka fa ny telony indray. Ainy ny mampanantena fa tsy ainy ny manatanteraka satria seza no mahamaika azy. Azadino na azahoana vola hatrany amin'ny 900,000 dolara ny fanondranana lavanila nandritra ny taom-pihotazana 2023 sy ny taona 2024 ity. Misana ny 5,100 ny fanondranana ataontsika tanteraka moa isy ampiariana io. Ka isan'ireo firenena lehibe mandray ity vokatra ity: Etats-Unis, Frantsa, Kanada ary Alemaina. Ity anefa no zava-misy any ivelany ankehitriny. Usine Agendas du nord de la France, que sont produites les glaces, aujourd'hui retirées de la vente. Quatre produits, à la vanille, tous en pot. Un rappel volontaire décidé par le groupe américain après la découverte lors d'un contrôle de traces d'oxyde d'éthylène, un gaz désinfectant ultra efficace pour éliminer moisissures et salmonelles sur des matières premières, mais interdit depuis plus de 10 ans en France comme dans toute l'Europe, car ce produit est cancérigène. D'après l'enquête interne, la substance provient d'extraits de vanille achetés à Madagascar.
Là, c'est la première fois à notre connaissance qu'on voit une glace qui est rappelée parce que c'est l'extrait de vanille qui pose problème. Alors, on peut se demander si d'autres marques de glace suivront. Est-ce que ce fournisseur fournit plusieurs fabricants de glace ? Mazava mitika angamba ny fanazavana izay natao teo izay. Voarana ny vokatra misy la vanille malagasy any Frantsa ankehitriny. Antony mahatonga izany fandrarana izany dia nahitana-tana oxyde d'éthylène ambony loatra tao anatin'ny vokatra io ka mety ahatonga ho mamiadana. Isan'ny lasibatra izany ny orinasa mpamokatra glasy anankiray any an-toerana. Ny oxyde d'éthylène dia ampiasaina hiarovana ny sakafom-biby tsy ho simba. Mazava ho azy fa tsy mampiasa io oxyde d'éthylène io mihitsy ny mpamokatra malagasy amin'ny fiarovana ny la vanille izay ho ataony, indrindra fa ny tantsaha-pamokatra. Dia mipetraka ny fanontaniana hoe iza moa no mety mampiasa sy mametraka izany amin'nyity vokatra izay nampalaza ny firenentsika io? Dia hoy ny fanazavana hoe ministra ihany Edgar Zavodrava no manome autorisation entreprise betsaka de manondrana, misy manondrana 61 dollars le kilo, misy 101 dollars le kilo, misy sur un tableau 164 dollars le kilo, quality mark zao manondrana 164 dollars le kilo. Io quality mark io société ny vanozena anarany io zany tampoka de mazo agrément satria avy ny filoham-pirenena mamoravatomanga tsy ary anao la vanille na ray blanze na ray kilao de tamitona lasa tonga de mahazo agrément. De nefa misy olona zao tsika miteny zao mpitantana orinasa maro a nanao la vanille efapolo taona de tsy amena agrément ary mahazo redressement fiscal, misy mahazo redressement fiscal na 100 milliards d'ariary. Zany zavatra mitrano zany. Mazava izany, izay no voavoazana mahazo ny vokatra eto amintsika ankehitriny. Saika ampihemamba avokoa moa ny eto amintsika kanefa dia nolazaina sy nentina nanaratsiana any filoha-marika Ravalomanana tamin'ny taona 8/18 farany teo iny fa ataony filoha-marika Ravalomanana ho toy ny vidin'ny voatabia ny vidin'ny la vanille tamin'izany fotoana. Ankehitriny, raha vidina voatabia no nitovy tamin'ny vidin'izany tamin'izany fotoana dia mitovy amin'ny vidinina zany ankehitriny. Ireny tranga ho maly tany sambava ireny sy tany an-dapa ireny dia porofo mitohoka amin'ny tendany fa potika ny fiainam-bahoaka ankehitriny. Efatra taona latsaka kely hitondrany Rajoelina. Simba ihany koa ny fiariana sy ny vokatra ary nilazany firenentsika eo amin'ny vokatra mampalaza any Madagasikara. Inona moa izany no antenana intsony? Dia averiko eto ihany ity teniny ministriny serasera tamin'ny fotoana izay nanoerany ny fitondrana marika Ravalomanana sy ny fitondrana Erajaonarimampianina tamin'izany ity hoe ary maninona ny tsy mandray andraikitra ilay fitondram-panjakana na ray azaka andraisana ndraiky ny fireo mikalabona miaina ao anatin'ny arembe ianao malagasy mahantra mitrongo voahombana ny fiainanao any anaty tatatra, ny fiainanao any anaty masiso isan'andro an'ano fary hohaninao kitapa-kibo zanakao mandeha tongotra mandeha mianatra tompontrano efa hitsoatsoahana isan'andro satria tsy voalohany hofatrana rehefa tena tsy voalohany moa ka voaroaka dia mandeha ny ambany tetezana ianao farany ambany tunnel na miakatra ery Ambohijatovo ry de manao bidonville alahelo ny vahoaka malagasy zany satria nareo mpitondro ireo nampahantra azy tokony angatahana fanazavana ianareo on veut demander des comptes, on veut avoir des explications. Zay le izy zay zay tokony mba mandinika ny tsirairay avy hoe hoentinaiza ty firenena ty hoentinaiza. Telo ambin'ny folo taona katroka izao nitondrany ramatoa ministra Lalatiana Rakotondrazafy sy Rajoelina ny firenena. Nahongana teo amin'ny fitondrana ny filoha-marika Ravalomanana ny taona 5/18 ary nanakoako ny hira iny lalaniny tamin'izany fotoana. Ny fanontaniana mipetraka hatreto dia ny hoe nitondra ny fiainam-bahoaka nankaiza ilay lalaniny izay no irairaina sy novetivetesina tamin'izany fotoana? Iza no nahazo ny tombony ankehitriny? Ny vahoaka malagasy izay nanaiky ho atao fitaovana anonganam-panjakana ve sa ireto afaka nentina namotena ny firenena sa ireo mpitondra izay nitarika izany? Tsy fanomezantsiny izany satria betsaka loatra iray fandresen-dahatra nitarika fanonganana tamin'izany ary nilaza fa anamora ny fiainam-bahoaka. Krizy anefa ny fiainam-bahoaka taoriny ny fanonganam-panjakana io fa ireo mpitondra nanao tantely hafa-drakotra ny arem-pirenena teto nandritra ny tetezamita 5 taona, volamena, bois de rose sy ireo arena kibon-tany izay nampiavaka ity Madagasikara ity. Fa ny vahoaka malagasy
ny tombo isa ny mpitsindroka sy ny patory amoron-dalana. Mbola nampanantena indray izy ny taona 8:30. Ary efa tany no nahafantarany fa olona tsy mahay ninoninona ity ilatsaka ho filoham-pirenena ity satria na ilay atao hoe dama aza tsy hainy, kanefa dia tantsaha 8% ny vahoaka izay hoentiny. Roboka tamin'ilay hoe tamatavy omiami sy ambatondrazaka ho pari ka dia nekena ho filoham-pirenena fanondroany indray. Izany hoe mbola tsy ampiantsika ilay krizy ny taona 8:30 izay nitondrany nandritra ny 5 taona, dia ny mbola nomena azy koa ny fahefana 5 taona nanomboka ny taona 8:30. Mbola misy heritaona mahery ny fitondrany. Aza dino fa io rajoela izay filoham-pirenena ankehitriny io dia nilaza sy ny lokaloka fa anao fampandrosoana lavitra sy goavana mihoatra ny filoham-baroka ara-valomanana raha nanonoka anazy teo amin'ny fitondrana tamin'izany fotoana izany. Lesina ho antsika izao zava-misy izao fa asakasaka izay vahoaka mbola hifidy sy ametraka fitokisana amin'ny indray ao anatin'ny 5 taona manaraka. Fa ahoana marina? Ahoana marina?